Ndao fa za mila mira any amin'ny maman anay. Ndana haingana. Andraso azy. Maman ô! Ahoana? Za mba hatory any amin-dry Ryan. Enao ve mitapy e? Haninona hatory any? Angaha tsisy trano nareo? Ateriny eo anie za rapitso e! Tadiavinao za zany ny andeha hampirina an'ireo korontana nataonareo ireo? Tsy afaka amin'izany hoe. Ka. Teneno hoe tsy afaka, manao révision hoe za. Faly hitsoaka raharaha fotsiny tony. Nanahoana? Tsy mahazo. Si. Za mahita hevitra. Inona? Elah indray makany dia miteny hoe Kevin ve mahazo matory any aminay? Elah ry zanany tsy mety izy dia vao maika ve za? Ka elah tsy zanany izay mihitsy no mahapety azy. Zany ve dia ho possible? Ndao rangaha. Ndao ary zany andramana ihany. Maman Kevin ô. Ahoana lesy? Kevin ve mahazo matory any aminay dia aterinay eo izy rahampitso? Ay! Miankina aminy ihany io teneno izy raha mazotoko. Mazoto elah? Ie. Dia tsy maninona zany? An? Ahoana hozy tsy elah teo? Hoe tsy maninona Kevin miara-mody amiko revy eo. Aa tsy misy olana zany fa mba atero maraina fotsiny Kevin fa mbola misy dia alehanay manko rapitso zany an! Lasa teneniko mamanay dia aterinay maraina eo izy. Ndana azy tonga dia ampino ny entana fa Kevin saika manao zavatra vetivety an! Ye tompoko, inona izany atao izany? Haiko anie fa te hitsoaka raharaha ianao e! Raha zany tonga dia ahorona daholo ny entana dia any mipetraka, any no mahavita anao e! Tavy tonga eo ange ianao rahampitso fa dia hitanao tsara androany izany. Milentilento ohatry ny inona any amin'ny olona. Nefa hoe maman mba me goûter za, papa ô mba andefaso vola amin'ny tap tap send dia ampiasao ilay code promo Kevin 02 dia mahazo bonus 10 euros.